7 amby roapolo jona arinety. Ny 7 amby roapolo jona 3 amby folo sy 7 sy arivo nahaterahan'ny arinety tao Antananarivo. Mpanoratra nanana ny lazany tamin'ny fotoanandrony. Jeannette Raveloir-Elintsoa no tena anarany. Nianatra tao Ambodinandoary ny taona 2017 sy arivo hatramin'ny 2027 sy arivo. Nifindra tao Ambady Bevanjy avy eo hatramin'ny taona 2037 sy arivo. Noho ny asa nataon'ny vadiny dia nitety faritra maro teto Madagasikara iarinety toy ny tany Tsoromandidy, Manakara, Anjozorobe, Voimary, Antsiranana, Iosy, Ambady Boeny ka tao anatin'izany no nandroatany sombitantara sy tononkalo noho ny fahitana ireo toetra samihafa ananan'ny olona. Anisan'ireo mpanoratra tiany i Jean Narivony, Raharolay, Miavana, Disper. Ny gazety boky sakaizan'ny tanora no nandratany iarinety voalohany indrindra. Akoatra izany dia nanoratra tamin'ireny gazety nanana ny lazany tamin'izany fotoana izany izy toy ny Fandrosoam-baovao, ny Kitany Maraina, ny Maraina Vaovao. Fito amby roapolo jona 3 amby 15 sy arivo nanolorana ny maroboninahitra officier de l'instruction publique Anne Jean Vadon manam-pahaizana manokana momba ny zavaboary teto Madagasikara.